halaliniko ny finoako, halaliniko ny finoako mba ho kristianina matotra aho. Fandaharana enoinao eto amin'ny Radio Maria Madagasikara. Faly manolotra ny arahaba ry mpiano ajaina ho antsika mpanaraka ny fandaharan'ny Radio Maria Madagasikara. Araka ny feokira famantarana izay dia ao anatin'ny fandaharana halalinitry ny finoko indray isika amin'ny tia takariva ity. Ny havanareo mopera Tsik Marcel no manolotra ny fandaharana. Aloha ny irososika amin'ny votoatiny ary dia andelo isika hivavaka. Andriamanitro misaotra anao izay fa menao fotoana ahafahanay mandalina ny finoanay, ary rehefa fantatra izay marina sy mahitsy eo masonao dia hampifanarahanay amin'izay ny fomba fisainanay sy ny fitondrantenanay, ny fifandraisanay aminao amin'ny zavaboary ary amin'ny tenanay. Sokafy ny molotray, sokafy ihany koa ny sofinay sy ny fonay mba ho afaka hifampizara sy handray izay masoa anatin'izao fandaharana izao. Amen. Eny ary mpiano ajaina ny loha hevitra antsika amin'ny ity androany ity dia fandaliana mpinaona mahakasika ny antsoina hoe intelligence artificielle, na ny hoe hakinga-tsaina voatr'olombelona. Ny mampiasa ny teny hoe intelligence moa zany andikanany hoe hakinga-tsaina dia na hoe fahalalana dia mety misy fetrany ihany, fa izay hamora andikatsika ny hoe intelligence no izantsika ampiasaina anatin'izao fandaharana izao. Dia raha vao miteny hoe intelligence io dia fahasoavana izay mahasamihafa antsika amin'ny biby na ny zavaboary hafa, dia saika Andriamanitra sy ny olombelona ihany sy ny anjely no manana izany ny atao hoe intelligence izany. Fa no hoe ireo fitaovana sy masinina ampiasaina ankehitriny toa somary mba mahavita ny zavatra fanaon'ny olombelona, dia napitaka hampiasana ihany koa amin'ny masinina sy ny fitaovana vokatry ny teknôlôjia koa izany ny teny hoe intelligence, na dia sy tena mahadika azy aza. Fa hahamora ny fifampiresantsika ny andikatsika ny hoe intelligence artificielle na hoe IA na hoe AI amin'izao fandaharana izao dia adikasika hoe fahakinga-tsaina voatran'olombelona. Atao izao fandaliana mpinaona izao mba hahafantarantsika kapobeny hoe inona marina moa izany intelligence artificielle na hoe IA zany, hakinga-tsaina voatran'olombelona, dia ahoana ny toe-po maha-katolika maha-kristianina aintsika mampiasa an'izy ireny. Dia angamba hiaingantsika aloha ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Tesalonisianina voalohany, taratasy masin-dapoly io, Tesalonisianina voalohany, toko 5:1-2 izay milaza ny hoe zaho toetra ny zavatra rehetra ary tazomy izay tsara. Zaho toetra ny zavatra rehetra ary tazomy izay tsara. Nalefa ny masin-dapoly an'ny Timothée io ao amin'ny Tesalonisianina voalohany, toko 5:1-2, ilazana hoe isika kristianina amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika dia ilaina izay hoe tsy mihinanam-bolony na avy hatrany dia manilika ny zavatra rehetra. Dia tsy mety io, tsy mety amin'ny vavongo na ohatr'izany, fa hoe zahana toetra ny zavatra rehetra dia tazomina izay tsara. Le fomba fiteny hoe zahana toetra amin'ny teny frantsay ny teny ampiasaina dia hoe examiner. Zany examiner zany tena hoe fakafakanao ny fotony mba hahitanao hoe inona ny tena zava-misy marina mba tsy hinana ambolony. Dia mbola misy teny masin-dapoly ihany koa any amin'ny Efezianina any, toko 5 angambany izay. Efezianina toko 5:10 milaza hoe fantaro aloha izay sitraky ny tompo ary aza miray sikombakomba amin'ny asany maizina satria tsy azona tompony ireny, fa tokony hosahinareo ampagnonikana ampahibe maso aza ireny asany maizina ireny. Izay tenin'Andriamanitra anankiroa izay moa izany no tiako hiaingantsika anatin'izao famakafakana izao. Ilay anankiray hoe zaho toetra ny zavatra rehetra dia tazomy izay tsara, sy ilay eo amin'ny Efezianina toko 5:1-2 miteny hoe katsaho aloha izay mahafaly ny tompo hoe ity zavatra ity ve mety ahitako sitraka amin'Andriamanitra, akasitrahan'Andriamanitra ve ity zavatra ataoko ity na ny fampiasako an'ity zavatra ity. Dia rehefa hitantsika amin'ny maha-kristianina ilay zavatra hoe somary hoe asany maizina na mitondrantsika amin'ny tsy fahamarinana na fomba fitondrantena mifanohitra amin'ny maha-kristianina, dia aleo tsy miray sikombakomba amin'izany satria tsy azona tombony izany. Hitantsika manko ao anatin'ny fandarana rehefa avy eo fa be dia be izany ny ataontsika hoe désinformation noho ny fampiasana ny intelligence artificielle. Dia misy olona anankiray, indrindra raha olona tena mba manana ny hazany sy manana ny toerana izy, dia
ampitenenina ilay fampiasana ny intelligence artificielle, ampitenenina zavatra tsy tenenina satria ny intelligence artificielle zany a ny mampalaza azy de ny fahaizany makatahaka, ohatra hoe ny feoko ohatra hoe mihaino teniko mandritra ny adiny ray ny machine, de rehefa avy eo ilay plateforme na intelligence artificielle zany mandray feo ahy de fatany tsara ny feoko de hainy ny mamorona zavatra sy ny teneniko na ohatra miteny rasy de misy mopera miteny rasy de zay zany le teneny Masindapolo hoe fataro aloha zay mahafaly ny tompo ary aza misikombakomba amin'ny asany maizina fa tsy azona tombony reny. De andeha ary sika zany hiditra am'izay ao anatin'ny tena hoe fandaliana-pinoana mahakasika an'ity intelligence artificielle na hoe hakingatsaina voatran'olombelona ity. Tato ato zany de tena nivoatra haingana de haingana mihitsy ny ataontsika hoe fiovana ara-teknôlôjia. Ny atao hoe teknôlôjia moa zany de hoe ireo fomba rehetra ataon'ny olombelona zany mba hanamora ny fiainany. De ny teknôlôjia tsy hoe am'izao andro ny ordinateur sy ny machine zao ihany nisy akory fa hatramin'ny olona hoe ahoana moa zany namorona an'ireny hoe hazo bolongakazo reny de ataingina ao ny vato mavesatra de afaka mikodia sy mifindra tsikelikely ho an'ny pirorobato zany, nanaovana ny rambaramba reny efa teknôlôjia, ny fanasarana ny trano fonenana reny zany efa teknôlôjia. Fa le teknôlôjia tsika indrindra nanomboka taty amin'ny taona 570 de taty amin'ny tontolon'ny informatika ny tena nisongadina zay hoe fanamorana ny fiainan'ny olombelona zay satria ny olombelona tsy mitsahatra mitady zay mba hahamora ny fiainana sy hahatsara bebe koa ny fiainana ary misy tombony lehibe reny ohatra hoe amin'ny resaka fitsaboana sy ny sisa. Tena hita zany indrindra taty amin'ny taona 2000 taty fa tena miazakazaka be zay fiovana ara-teknôlôjia zay ary vao taty amin'ny ataontsika hoe nanomboka 2020 vao maika tena sy manam-paharoa zany ilay fiovana ary mbola tsy nisy tahaka ny ankehitriny zao. Anisan'ny teknôlôjia miroborobo amin'ny vanim-potoana iainantsika ankehitriny ity antsoina hoe IA na hoe intelligence artificielle hakingatsaina vitan'olombelona ity zany. De amin'izao fotoana zao ny sehatra rehetra de saika ahitana ny fampiasana an'io hakingatsaina voatran'olombelona io amin'ny alalan'ny fampiasana ordinateur na téléphone na smartphone zany hoe téléphone manatsaina moa zany ny dikany hoe smartphone. De amin'ny asa zany no tena ampiasain'ny olona ny intelligence artificielle, fomba fifandraisana amin'ny mpiarabelona, de eo ihany koa ny fianarana ary indraindray aza ho an'ny any an-dafy efa saina manapa-kevitra mihitsy ny machine zany mihaino izy ohatra hoe handray piasa de manao entretien d'embauche, antsoina le piasa de hinoinao de ny machine no mijery ny fihetsiky ny masony, ny fidoboky ny fony, de mijery ny tahotrany sy ny sisa de izy no manapa-kevitra hoe olona tsisy fotony le rangahy na hoe ty olona ty tena favori. De ireo zany anisany ataoko hoe fampidirana ankapobeny ahalalantsika ny hoe tontolo ankapobeny zany hakingatsaina voatran'olombelona zany. Ka manoloana an'izany zava-misy zany ary ny eglizy zany de tsy hoe fotsiny mitaza-potsiny izy na mijery fotsiny fa araka ny iraka mipetraka amin'ny fiangonana mandraka ankehitriny ary zay no mahatonga ny veka sy ny pretra tsy maintsy miteny foana satria ny adidinay de ny manazava ny feon'ny fieritreretan'ny olona zany miainga amin'ny ataontsika hoe fotom-pisainan'ny evanjely, ny soatoavin'ny vaovao mahafaly de izany ataontsika hoe mba hananatsika feon'ny fieritreretana mazava zany de handinika le hoe ty ve tsara, ty ve ratsy, ty ve mahasoan'ny tenako ihany sa mahasoan'ny be sy ny maro koa, sao de hoe aoriana kely ao hamotika anay hiteraka zava-doza na ho an'ny fiarahamonina na ho an'ny fiangonana na ho an'izao tontolo zao. De zay le hoe tsy maintsy hazavaina tsara ny feon'ny fieritreretantsika manoloana izany intelligence artificielle zany mba tsy hihinanam-boliny na hanilika fotsiny tsotro zao koa hoe tsisy ilanan'io fa izay fanazavana ny feon'ny fieritreretana zay anisan'ny antony zao fandaliana-pinoana ny safidianako manokana ny tilo-hevitra izay ataontsika ty hoe raha miainga amin'ny evanjely ary miainga amin'ny soatoavin'ny vaovao mahafaly ary miainga amin'ny kolosain'ny fiangonana katolika sy ny fampianaran'ny eglizy de inona no hiatrehantsika ity fandrosoana ara-teknôlôjia ity zany. Fa ho antsika mako de tokony hoe ninona zavatra ampiasain'ny olombelona, ninona zavatra ampiasain'ny olombelona sy resaka machine na hakingatsaina voatran'olombelona ihany fa ninona zavatra ampiasain'ny olombelona de tokony hanompon'ny olombelona amin'ny fitadiavana zay hasoa azy. Amin'ny fomba fiteny azy de hoe au service de la personne humaine et du bien commun, zany hoe sady mahasoan'ny be sy ny maro izy no mahasoan'ny olona tsirairay aby fa tsy mamotika. Ny atao hoe bien commun moa na ny soimbonana
atao amin'ny Église catholique amin'ny fampianarana mahakasika ny fiarahamonina no hoe DSE, doctrine sociale de l'Église, de tsy le ohatra fotsiny hoe ajaina ny boky fa soa iombonana. Sy ohatra izay fotsiny hoe zavatra iraha mampiasa ny atao hoe soa iombonana, fa hoe ireo fepetra rehetra izay manampy ny olona tena hivelatra amin'ny maha zanak'Andriamanitra azy sy amin'ny maha olona feno azy. Ka noho izany mifanohitra amin'io atao hoe soa iombonana io avokoa izay rehetra mamotika na manohitohina ny fivelarana na hoe mampandringa izay fivoarana tena hoe kendren'Andriamanitra amin'ny olombelona izay nohariany mitovy endrika amin'izay. Mbola ho resantsika ary amin'ny farapara fandaharana ireo ataontsika hoe teboka 10 amin'ny fampianarana sosialin'ny fiangonana entina mandanjalanja ny zavatra rehetra. Eny ary, inona ity antsointsika hoe intelligence artificielle na hoe IA ty? Fa maritana ataontsika tsotra de tsotra mba ho azon'ny be sy ny maro. De misy ihany koa ianareo miaino efa manana notion, efa mampiasa de mameno ny zavatra efa fantatrareo ny zavatra izay lazain'ny perantsika eto izao. Inona no antsoina hoe intelligence artificielle na hoe hakinga-tsaina voatran'olombelona? Io moa zany fanafohizanteny amin'ny anglisy ataony hoe AI, fa amin'ny fanafohizanteny frantsay IA. Reto ary ny famaritana ataoko hoe tsotra de tsotra, ataoko hoe mora azony rehetra zany. Ity antsoina hoe hakinga-tsaina voatran'olombelona malaza ankehitriny na intelligence artificielle ty ry mpiaino an-tsaina dia fitambaran'ireo teknôlôjia rehetrarehetra izay manampy an'ireo masinina izay ampiasaina zany na ireo ataontsika hoe efa lasitrasa informatika apetrako anatin'ireo masinareo ho afaka manatanteraka asa sasasasany izy izay hoe mila hiany nefa ny fibaikion'ny olona manasaina no mampiasa azy. Ny intelligence artificielle zany mety tsy tena hahavita ny zavatra ampanaovina azy izy amin'le asa angatahanao aminy, amokatra sary, vidéo, handray fanapakevitra raha tsy hoe ianao misaina aloha no mikitika sy mampiasa azy. Ka ny intelligence artificielle zany na ny hakinga-tsaina voatran'olombelontsika de izy mahazo teny izy, na teny gasy na teny sinoa, izay teny rehetra ataontsika hoe teny efa misy eo amin'izao tontolo izao ka tenenina dia fantatra an'io masinina io le izy, zany hoe micomprendre izy hoe zao zany tiana tenenina zany. Ninona teny ampidirinao ao na sinoa na japonais na teny mongol de fantany rehefa miresaka amin'ilay masinina ianao. Ny sary ihany koa ninona sary, na ohatra anao zao zavamaniry any agnaty alabe any de atranganao eny de alainao sary amin'ny telefona de ampidirinao anatin'ilay programme informatique de manao reconnaissance izy amin'le image de lazainy aminao hoe zao ty zavatra ty zao ny anarany amin'ny teny latina, de zao ny anarany amin'ny teny frantsay na amin'ny teny anglisy, de fantany koa hoe zao aby ny zavatra fitsaboana raha ohatra hoe mampiasa ravin-goavy ianao, de zao kosa nefa raha mihoatra loatra ny fatrany de izao ndray no mety ho aretina vokatra zany. Zay le hoe afaka mireconnaître sary zany izy, mahalala hoe ty sary ty zao any ananina ity toerany ity. Ohatra ianao zao tsy te hisahirana ohatra de manana statistika ianao hoe reto aby ny isan'ny lehilahy sy ny vehivavy eto amin'ny fokontany, reto ny ankizy, zao aby ny taonan'izy ireo, de iny ataony ny analyse de données, zany hoe ahafahany mamoaka zavatra hoe raha dinihana amin'io statistika sy isa sy lisitra nomena io zany de ny olona mitondra ny anarana hoe Rasoa no Bea eto Madagasikara, ary ny Rasimba no faharoa manaraka an'izany. Arakaraka ny zavatra ampidirinao ao zany de ahafahany mamoaka zavatra anaty fahakingana haingana de haingana. De izy ihany koa de fomba fiteny moa le hoe mianatra fa lasa mihamahay zany izy arakaraka ny anazarana azy tsikelikely. Ohatra ianao zany indrindra ianao mampiditra adresy mail ohatra de amin'ny alalan'iny compte mail anao iny ianao no manontany azy zavatra de mampamoaka azy zavatra de milaza zavatra amin'ny manoratra zavatra aminy ao de angoniny reny atota-kevitra nomenao reny de ahafahany mamoaka zavatra vaovao indray miainga amin'iny ary tena valalaniny ianao mahita ny zavatra voakany zany. De raha ohatra ihany koa misy olana na hoe laza olana problème de ampidirinao ao koa hoe raha ohatra izahay hampiditra mpiasa anaky 10 de nefa ny olona ao aminay 20 de reto aby
ny fianarana sy ny zavatra vitan'retolona reto ny curriculum vitae ny CV zany de mba ataovy kely hoe iza ny tena olona mendrika indrindra folo sara voalohany hanao an'ity asa ty ndray secrétaire ndray comptable de ny ary amin'ny direction sy ny sisa de tonga de izy no mandamina niny olana iny zany miainga am'ireo zavatra nampidirinao reo de mamoaka zavatra izy zany hoe zavatra tokony hataon'ny sain'olombelona zay fa mba mora zany de zay ny ampiasain'olona ny intelligence artificielle na ny AI zany. De misy fanapaha-kevitra sasasasany arak'izay nyteneniko zay azo niraisina ihany ko zany hoe raha izany ary no izy de zao zany ianona niraisina de ianona janona. De zao nefa misy fanamariana io intelligence artificielle io sao de misy mihevitra indrindra ny tanora zany hoe mitovy amin'ny sain'olombelona io. Atsika manko zao ohatra hoe matory de mifoy isika de tonga de misy hevitra miforona ao anatin'ny saitsika ao, ny hevitra ny olombelona zany avy hatrany de miforona ao amin'ny saitsika ao voajanahary fa ny intelligence artificielle de tsy afaka misaina zavatra tsy mbola nampidirina ao anatin'ilay programme ahafahany misaina. De ny azy zany algorithme moa ny fiteny azy efa misy zany probabilité be de sy hypothèse be de be ao anatin'ny sainy ao de hainy mampifandray zavatra ohatra hoe ray roa telo de miainga amin'ny zavatra efa ao nampidirina ao anatiny ao zay ny olombelona ihany napiditra azy ny informaticien de miainga amin'iny izy no manao kajy mamoaka n'ireo zavatra rehetra no resantsika teo reo ka tsy misaina tahaka ny olona akory izy ary tsy manana feony fieritreretana izy tsy manana fahafahana izy tsy manana fanahy izy fa kazo no ataony de anatin'ny ray minitra izy mamoaka kazy be deaibe ho an'izay mianatra informatika moa zany de mahalala fa zay no maha-numérika azy resaka sifra no ampiadinao de ireny no amoahany zavatra anankiray rehefa avy eo zany dia rehefa mampiasa ny intelligence artificielle io zany de afaka mandika teny izy eo noho eo teny gasy ny teneniko de avoaka ny teny espagnol hainy zany zay sy ny sisa zany mamatatra olona amin'ny endrika sy ny sary zay avoaka eo ihany koa izy zany zay. Tantara fohy vetivety satria mba hahafahantsika mandinika hoe inona moa ny resaka ataontsika hoe fandanjalanjana ataontsika mampino antsika mampiasa ny intelligence artificielle de zay no nahalavalava ny famaritana teo sy fampahafantarana azy hoe inona io satria rehefa tsy fantatrao izy de ahoana moa no ahafahanao miresaka momba azy. De ny tantara fohifohy ny fahaterahany ity iana intelligence artificielle ty ihany koa zany tsara ny resantsika azy. Ny fanompohany aloha tamin'ny taona 570 tany hoany zany nisy an'le olona anankiray anglisy izy mpahay matematika be antsoina hoe Alan Turing de izy zany ny fanontaniana tena nanetikitika ny sainy Alan Turing ty de hoe mety afaka misaina ihany ve ny machine afaka misaina ve ny machine satria ny machine mahavita asa be deaibe fa mila olombelona mampiasa azy zay vao mety fa hoe mety afaka misaina mahaleo tena ve io machine io zany de izy tompo tena manapa-kevitra de izy no manao zavatra zay zany fanontaniany Alan Turing zany le mathématicienne britannika tamin'ny 570 de taorina kelin'io 570 ka hatramin'ny 770 tany hoany zany de nisy zany le karazana programme ampidirina amina ordinateur zany de resaka olana zany fa manaraka lozika no amalin'ny olana zany ohatran'le lozika ianarana amin'ny matematika any amin'ny terminal reny de miainga amina lozika izy no mamaha problème. Tamin'ny taona 770 ka hatramin'ny taona 100 zany hoe tanatin'ny 20 taona teo zany de nanomboka ny hanatanjaka sy navita zavatra be deaibe zany ny ordinateur ka tamin'ny 770 zany misy ordinateur anankiray tsona hoe Deep Blue zay zany io zany anisan'ny ataontsika hoe nahazo ny tompon-daka maneran-tany zany tamina lalao na échec zany ny fanendranany tamin'ny Garry Kasparov tamin'ny taona 12 zany nanomboka teo zany noho ny internet moa zany de be deaibe ny ataontsika hoe zavatra efa voangona amin'ny internet be deaibe re ataontsika hoe toby pikarohana ohatra hoe moteur de recherche zany ohatra hoe tsy teny hoe ny Yahoo zao de ny Yahoo manangona angon-drakitra be deaibe izy base de données be deaibe tahaka izany koa ny Google ny Bing sy ny sisa zay mety ampiasaitsika sy fantatsika any fa reo ohatra fotsiny de any amin'ny internet zany efa misy données be deaibe any amin'ny Wikipédia efa misy zavatra nysoratan'olona reny de napetraka any misy bokin'olona natao scan natao PDF de efa any zany de miainga amin'ireny ilay intelligence
artificiel no anatin'ny ray segondra izy de mahavaky tranokalana site web manalany de ny zavatra hitany rehetra any ataon'ny famitinana de ampifandraisiny de amoahany fahalalana vaovao mifitina kokoa zany zay de reny zany anisan'ny ataontsika hoe nanana an'le ataontsika hoe intelligence artificielle fahalalana mampitolagaga mahakasika ny médecine, ny finance na ny fitantanam-bola, ny fambolena, ny fanabeazana, ny serasera, mahakasika ny fandriam-pahalemana koa aza ary ny fikarohana scientifique. Ahoana ny fomba fiasan'ny intelligence artificielle na hoe ny IA ty zany? De voalohany aloha zany mila manana le antsoina hoe angon-drakitra izy na hoe données zany. De araka ny teneniko teo zavatra any amin'ny internet ihany zay efa nipetraka tany efa ela be nosoratan'olona be deaibe sy fahalalan'olona be deaibe reny manko tena olona napiditra azy ao, fikarohan'olo reny, boky reny, tezy reny, de efa any zany reny de sy mamorona zavatra vaovao kory ny hafa anatin'ny ray segondra izy de mahavaky angon-drakitra amanesiny amatapitrisany de reny am'izay no ahafahany rehefa aveo zany mamoaka lahatsoratra texte vaovao, mamorona sary miainga amin'ireny, mamorona vidéo, mamorona feo ary mamoaka antotanisa na statistika ihany koa azy. De zay zany aloha mahakasika an'le angon-drakitra na données fa misy koa le antsoina hoe algorithme zany. Ny algorithme zany rehefa ohatra hoe tsorina de hoe karazana formule be deaibe amin'ny resaka matematika zany izy io sy reny ataontsika hoe ina moa filazantsika azy lalàna be deaibe théorème sy ny namany amin'ny matematika reny zany de reny am'izay no miainga amina formule reny izy no manao kazy. De eo ihany koa indrindra am'izao atsika ohatra hoe be deaibe zao no mampiasa ny ChatGPT ohatra de manao apprentissage automatique na hoe machine learning ny intelligence artificielle zany hoe arakaraka ny faneraserahanao sy anoratanao zavatra notaninao zavatra azy eo na misy zavatra vaovao mba resahanao ao ireny no mahatonga an'ilay ordinateur zany mianatra tsikelikely izy zany de rehefa aveo am'izay izy lasa ohatrany hoe fahaizana ananany le zavatra nefa no isika be deaibe miara mampiasa an'le izy de lasa fatan'le zavatra. Ohatra zao be deaibe tsika ohatra hoe mampiditra sarina saka ohatra, mampiditra sary saka de misy sary saka amina rivony ohatra nandalo tany amin'ny ChatGPT na générateur d'image samy hafa reny de iny am'izay ahafahany mamoaka sary piso amin'ny karazany be deaibe satria na ny fihestikany na ny paoziny. Jereo any amin'ny Facebook any amin'le reel reny be deaibe le saka mandihy, saka miasa satria reny de miainga amin'le zavatra ampidirin'ny olombelona no ahafantarany hoe ohatra zao ny toetrany saka sy ny sisa sy ny sisa. De akoatran'izay moa zany ny fahefatra akoatran'le apprentissage automatique teo izy no mianatra automatique eo de misy koa le l'apprentissage profond na hoe deep learning zany. Inona no antsoina hoe apprentissage profond ataon'ny intelligence artificielle io zany de izy zany le fomba fiasan'ny sain'olombelona no saina ataony ihany koa moa zany de misy karazana inona ny filaza azy neurone artificielle be deaibe zany ampiasainy zany de ahafahany na de zavatra sarotra be aza de vitany ny mamaha olana miainga am'izany. Inona ny zavatra mety vitan'ny intelligence artificielle de zao zany ny intelligence artificielle zany ny zavatra vitany aloha rehetra hoe tarafina am'izao aho miteny zao de zany afaka mandika teny izy afaka manoratra lahatsoratra izy na fohy na lavabe dia ohatra anao zao nanao radio teny amin'ny hôpitaly fa ohatra hoe ny anjera de nisy naratra ny lohanao de manao radio ianao de azonao le sary tany amin'ny radio iny de iny rehefa aveo skanivanao indray de ampidirinao amin'ny machine de hainy ihany koa zany ny milazalaza an'io milaza ny antsipiria ny zavatra mahavoanao sy ny traitement na ny fomba fitsaboana mety amin'io. De any an-dafy aza efa ahafahana mitondra tomobile sy misy chauffeur zany ny intelligence artificielle fa ao anatin'ilay tomobile efa misy ordinateur de iny no mibaiko de izy mahalala ny lalana, mahalala ny zavatra rehetra sy ny hoe tokony mandeha mafy mandeha mora mampidina vitesy mampakatra vitesy mivily akavia mivily akavanana de mitondra tomobile ny intelligence artificielle. De afaka mahita ihany koa ny hadisoana izy ohatra hoe amina mémoire na examen mpianatra de avy hatrany tonga de fatany hoe ty mpianatra ty ny fraude izy na hoe nanao le ina fitena hoe nanao plagiat de izy ihany koa zany tena manampy an'ireo mpanao fikarohana amin'ny sehatra maro de maro ary manamora ihany koa moa zany ny fomba fampianarana satria ianao zany na sy manana manuel aza na hoe livre programme sy namany de afaka mahita ny fandaharam-pianarana ao anatiny. Reto nefa ny zavatra mila tandremantsika fa tsy ho vitany
tsy vitan'ny intelligence artificielle ny mitia, tsy vitany mamela heloka, tsy vitany mivavaka, sy manana conscience morale izy hoe ty ve tsara sa ratsy sy ny sisa, tsy mba manenina izy ary tsy mba faly izy. Na de ohatra azy izy zany miresaka aminao ao de manambitamby hoe de misaotra anao de ianao de mahafinaritra be, sy sentiment na fihetseham-po kory reny aresahan'ireny. Tsy mitovy amintsika olombelona zany izy mandinika hoe ty zavatra ty tsara, ty zavatra ty ratsy. Zay indrindra no mahatonga ny eglizy katolika zany mameromberona ny hoe ny masinina de afaka manao kajy izy fa sy afaka manana lay hasina maha olona izy. Be de be ny tombony amin'ny fisian'ny hakingatsaina voatran'olombelona intelligence artificielle io, ohatra hoe amin'ny fahasalamana, amin'ny fanabeazana, eny fa na amin'ny asa pastoraly, fitorena vaovao mahafaly ohatra ny ataonay itony aza ary ny fampandrosoana ny olona zany. Satria hitantsika ohatra hoe amin'ny fahasalamana de ohatra hoe ny aretina samy hafa io na mbola sy tena hita amin'ny vatana amin'ny tenanao azy izy de fa afaka manao diagnostika mialohan'ny aretinanao ianao. Manampy be izy satria ny dokotera ohatra hoe taloha de hoe miandry dokotera avy any an-dafy mihitsy zany manao télé chirurgie, zany hoe avy any an-dafy no baikona ny fandidiana ty sy ny sisa, fa am'izao de tena eo zany de manoro anao ny fomba anaovana an'ireny opération fandidiana reny ny IA. Amin'ny fanabeazana malakilaky kokoa zany ny fahazonao angom-pahalalana am'izao noho ny fisiny, de afaka misafidy ny zavatra tianao ianarana koa ianao anatin'izay zany, ary manampy be ny mpampianatra koa izy amin'ny fanomanandesona. Amin'ny fitoriana vaovao mafaly azo ampiasaina amin'ny fandikana baiboly izy, manamora ny asa fa tsy maintsy jerevana ihany amin'le sainanao hoe ianao kosa mba nianatra tamin'ny école biblique de Jérusalem na nianatra tamina université pontificale mahakasika an'izany rehefa aveo ny commissionnao, fa mety manamora ny asa izy. De manamora ihany koa ny fampielezana, ny fampianaran'ny fiangonana izy, ahafahana manao fiofanana na de fanalavitra aza de afaka manome fahalalana olona be dehibe any lavitra any, de akoatr'izay moa miserasera. Amin'ny resaka fampandrosoana amin'ny fiainan'ny olona manampy be ny intelligence artificielle satria ny fomba fambolena zany afaka ataontsika hoe mahita fomba vaovao, fanasarana masomboly, fanasarana ny tany sy ny zezika sy ny sisa, ary eo ihany koa ny fahalalana mialoha ny resaka toetrandro, ary ahafahanao misoroka mialoha ireny ataontsika hoe loza voajanahary toy ny cyclone sy ny tondra-drano sy ny toetrandro ratsy ireny. Ny resantsika zay ny lafiny tsara, fa tsy zavatra tsara 100% moa na ratsy 100% ry mpiaino fa misy koa nefa ataontsika hoe riska zany na hoe zavatra mety hiteradoza amin'ny fampiasana ny intelligence artificielle ity. Mety tsy ampoizitsika zao satria ty Madagasikara mbola sy de voakasika ny loatra ny sehatra ny asa, fa any an-dafy be de be ny olona very asa satria voasolo ny intelligence artificielle, voasolo ny masinina zany ny asa zany zay, satria misy asa zany tokony ataon'ny olombelona de lasa soloin'ny masinina. Voatsy zao akory zany no efa nisy fa tamin'ny andron'ny révolution industrielle ireny de be ny olona very asa ka tsy manana ny hamelomana ny fianakaviana satria nosoloin'ny masinina. Zany mbola masinina le vy miady sy engrenage be dehibe reny aza efa nanimba ny ataontsika hoe asa tokony ataon'ny olombelona, vao maika moa am'izao zany indrindra le asa mila asa saina sy ny sisa de efa tsy ilaina intsony le izy fa olona anankiray ihany no mibaiko ny masinina rehetrarehetra de mahavita asa be dehibe, ka zay zany riska zay mahavery asa izy io. Eo ihany koa le antsoina hoe manipulation. Ny atao hoe manipulation zany de tahak'izao, ianao zany miparitaka mora foana ankehitriny ny vaovao diso na ara-politika io na amin'ny ara-pinoana aza, de be dehibe ny vaovao diso satria ohatra hoe misandoka maka endrika na zavatra marina le zavatra misy de mihinana ambolo ny olona de tafitohina. Be dehibe anisan'ny nampalahelo tamin'ny andron'ny ohatra hoe Papa François reny de alain'olona sary miara-matory amin'ny alika sy ny sisa, de tena ny papa zao na ny endrika na ny pôzy na ny fihetsika na ny fiteniny de asain'olona miteniteny foana, mandihy rapy sy ny sisa, reny le antsoina hoe fausses informations na hoe ina lazaitsika hoe fake news zany, vaovao diso zany zay. Ny vidéo moa zany na ao amin'ny YouTube ao zany, na amin'ny YouTube na amin'ny Facebook de tsy zavatra marina avokoa reny, fa ho an'ireo voasambany na voahaingana na nampiasa Facebook na mba mijery YouTube vidéo an'ireny de eritreretintsika fa zavatra marina le izy. Indrindra vaovao mahakasika ny Vatican zany de tenenina ny papa fa ny papa hony de manaiky ny fanambadiany lahy sy ny vavy zao, de ny feony tokoa, de reny zany antsoina hoe vidéo truqué, zany hoe diso le izy amin'ny fomba fiteny azy
amin'ny intelligence artificielle ankehitriny zao de soina hoe deep fakes ny filazan'ireny zavatra reny. De ankehitriny moa zany ny propagande numérique zany hoe be de be ny zavatra ambabonan'ny fon'ny olona mba hanaraka hevitra vaovao na fiteny azy koa trends le firaikevitra vaovao ankehitriny zany zavatra malazalaza de babona am'ireny ny olona reny zany no soina hoe manipulation. Ny fiainana manokana na ny vie privé de tena sy voahaza intsony am'le fisian'ny intelligence artificielle zay satria zany indrindra ianao zany mampiditra mombamombanao ianao anatin'ny ianao sy tonga saina am'le izy fa manangonangon-drakitra automatika ny machine ampiasainao na ordinateur na téléphone na smartphone na iPhone zay ampiasainao zany de vao misy ampahan-javatra momba anao tafiditra any zany le données personnelles anao reny indrindra le mipublier sary zany de mila fitandremana ihany satria ovainy intelligence artificielle reny de misy olona ao ambadika an'ireny ane manaka reny de le sarinao entiny amidiny amin'olona hafany de efa ny manany ihany koa zay mahatonga ny telefaonina antsika mandray publicité dokam-barotra be de be de be reny satria fantany ny zavatra tianao, fantany ny zavatra mahaliana anao, ireo zavatra kitsikitsikilovinao savasavainao anaty internet rehetrarehetra an'ireny ireny de anangonany mombanao fa am'izao moa zany mba misy any le anti-spam machine filaza zany le mba miaro an'le données personnelles anao zany am'le soina hoe hacker na hoe ianao any misy manaraka en ligne indraindray misignale anao an'izany ny antivirusinao fa reny le manangonakidrakitra momba anao de indraindray mivadika ho fahafahambaraka rehefa avy eo le zavatra. Ny intelligence artificielle ihany koa de mety hiteraka le ataontsika hoe fanavakavahana zany discrimination ohatra hiteny hoe am'le fitadiavana asa teo de noho ianao fotsiny mainty na misy tandra eo amin'ny orognanao de lazainy fa misy demony ohatr'izay zany le analiziny de le olona izay ny sarinao zany tadiavin'olona ianao mba mangatakasa de alain'olona aloha le sariny de arahana amina CV de ampanaoviny analizy an'le machine eo le hoe ty olona ty ohatra hoana ny toetrany de tonga de lazainy hoe mpangosavy io de lasa fomba fiteniko azy no ataoko mitatra be ohatr'izany fa ohatr'izay zany le avoaka an'le intelligence artificielle satria ny olona tsy voatery hoe fantatra ao ny ao am-pony fa mety hoe satria izy ve gila maso de lazainao fa misy demony ohatr'izay zany le olana antsoina hoe discrimination mety ateraka an'ity intelligence artificielle ity. Tonga amin'ny tapany faharoa amin'ny fandaliana-pinoana antsika isika ry mpianatsaina zao de toy izao kely anisany ataontsika hoe risque na hoe zava-doza mety hateraka an'ity intelligence artificielle ty ihany koa ary mampanahy mafy ny eglizy lay ataontsika hoe lay fitaovam-piadiana mahaleo tena zany hoe tsisy olona mibaiko azy tsony hoe hitifitra na andefa bomba ry fa avy hatrany de lay machine ny mandraraka bomba de mety hahafaty olona be de be zay zany anisany atahoran'ny eglizy. Eny ary atao anatin'ny tapany faharoa de hoe inona ny fampianaran'ny eglizy katolika mahakasika ny intelligence artificielle sy ny fampiasana azy de hofitiniko tsotra de tsotra izy ty fa nalay encyclique nalefan'ny papa nosoratan'ny papa Léon 14 farany mbola tsy tena vita fandalinana sy hoe voavaky hatramin'ny farany fa saika famitinana sy lay fanolorana azy fampahafantarana ankapobeny ihany no ny aingana de ampanetretena zany no ilazany hoe ireo vetikevitra no azoko ifampizarana satria zay no anina fa mbola tsy namaky azy hatramin'ny farany fa ny teny fampidirana ihany no voavaky sy ny toko voalohany ka hatramin'ny fahadimy eo fa hofitiniko zany ny fampianaran'ny eglizy katolika mahakasika ny intelligence artificielle araka ny efa fantatra zany. Voalohany aloha zany de ny ataontsika hoe mako entin'ny eglizy mampianatra zany ny toe-tsaina fototra entin'ny eglizy zany mandanjalanja amin'ity fampiasana ny akingatsaina voatran'olombelo ty de le hoe hasina maha olona zay zany tsy maintsy mipetraka zay ny hasina maha olona zay zany principe fondamental ny hasina maha olona io de tadio fa ity zany de mikoto foana ty tsy amin'ny intelligence artificielle ihany le akingatsaina voatran'olombelona ary mpiaino fa amin'ny resaka fifandraisana amin'ny fiarahamonina satria amin'ny fampianaran'ny eglizy mahakasika amin'ny fiarahamonina de anisan'ny ataontsika hoe fotom-pisainana fototra entina mandanjalanja ny zavatra rehetra io hasina maha olona io aiza moa no fotoran'ny hasina maha olona zany de ao amin'ny baiboly ihany satria ny olombelona de nohariana mitovy endrika sy mifanahaka amin'Andriamanitra araka ny lazainy Jenesy toko voalohany andiny fafito amby roapolo hoe ary Andriamanitra nahary ny olona mitovy endrika aminy sy mifanahaka aminy de tsy misy machine na inona machine na de mahavita zavatra isan-karazany sy mahampitolagaga azy sy mahatalanjona ka hoe hanana an'io hasina maha olona io noho zany ny olombelona irery no manana an'io hasina maha olona io zany ka ambony
miohatra amin'ny zavaboary hafa rehetrarehetra ny olombelona amin'ny zavaboary rehetra eto ambon'ny tany na ny voajanahary na ny zavatra noforon'ny olombelona de ny olombelona no ambony indrindra zany manana latsotsia hoe supériorité fahamboniany zay de zay zany io hasina maholiolo mifototra voalohany de resahana mako io satria atsika zany ohatra hoe olona zao tokony hiasa izy satria ny asa dia anisan'ny iraka voalohany nataon'Andriamanitra ho an'ny olombelona hiasa nametrahany an'ny olombelona eto amin'ity sahidenana hoe ty tany misy azy ty hiasa sy hiambina ny faharina ny olombelona izay manana saina manana sitrapo manana vatana manana finiavana ny olombelona feno io no nanankinana hoe hiasa izy andavorary n'izao tontolo zao ka noho zany ilaina ny mampiasa an'ireo fitaovanareo fa tsy tokony hoe ireo fitaovanareo indray no ho ambony na hisolo ny toeran'ny olona na hanapa-kevitra eo amin'ny toeran'ny olona indray aza hanapa-kevitra momba ny olona fa ny olona no manapa-kevitra hoe ampiasaiko ty na tsy ampiasaiko ty zay zany le principe fondamental nresahako voalohany teo any ny papa François efa lasan'Andriamanitra moa izy fa ny fampianarany mijanona foana ny papa François de efa niresaka mahakasika ny atao hoe intelligence artificielle zany satria tamin'ny hafatrany ho an'ny andro maneran-tany ho an'ny fiadanana tamin'ny taona 420 ray janoary 420 izy de anisany nilaza hoe ny hasina mahaolona io de tokony ho ivo hijanona ho ivo ny fandrosoana ara-teknôlojia vakeko amin'ny teny français mazava kokoa ngamba hoe la dignité humaine doit rester au centre du développement technologique marina fa misy ireo fandrosoana ara-teknôlojia samihafa mandroso ary tsy azo sakanana amin'izany ny olombelona fa tokony hoe sady mijery sy mamelanja ny hasina mahaolona io ireo fandrosoana ireo ka izay fandrosoana ara-teknôlojia mety hanohitohina na manimba manapotika ny hasina mahaolona zany de zay zany tokony andraisana fipetra na tsy atao araka ny afatra ny papa ho an'ny andro maneran-tany hivavahana ho an'ny fiadanana tamin'ny ray janoary 420 ireo ka ny papa François de mampitandrina izy hoe mila tandremantsika tsara le antsoina hoe teknokrasia teknokrasia zany de sahala hoe ny teknôlojia no mifehy sy mitondra tsika zao raha miteny hoe teokrasia de hoe fahefan'Andriamanitra Andriamanitra no mitondra ohatra ny voak'Israely zay atao hoe teokrasia Andriamanitra no mitondra ny tanàna sy ny fiarahamon'olombelona de misy ndray ny atao hoe demokrasia demoskrasia zany hoe ny vahoaka no andriamanjaka mitondra ny vahoaka ny tompo-pahefana hanasoavana ny vahoaka ka ankehitriny tratra nyty fahefana vaovao ty hoe teknokrasia le teknos ireo fahaizana sy fahalalana ary fitaovana ampiasain'ny olombelona reo mila tandremana tsara sody ny teknôlojia indray no hifehy sy hibaiko sy ataontsika hoe manana ny toerana ambony de ny olombelona ohatrany hoe voarohitanana ao afara sy mandady miakohoka sy mitsaoka azy de zay zany tandremana ozy ny papa io atsiny hoe teknokrasia io dia anisan'ny tandremana ihany koa amin'izao fotoana zao ny ataontsika hoe ny olombelona zany lasa toy ny hoe fitaovana le olombelona toy ny lasa fitaovana zany de ny olombelona ataonao kajy aby ny momba azy fa tsy jerevana ntsony le hoe eo ne manana hasina maholo le eo ane ka misy fanahy koa ao hoe ao anatiny eo ane ka misy mba hevitra miafiny ao amin'ny olo io misy tsy ambaratelo hoe fa lasa toy ny fitaovana izy zany de kirakiraina mila tandremana zay hoy ny papa François ka ozy ny papa François hoe les progrès technologiques doivent servir la fraternité et la paix ny fandrosoana ara-teknôlojika de tokony hanompo ny firahalahin'ny olombelona le mampiray tapon'ny olombelona zany le tsy tokony hifamono fa hifanasoa ary ny fandriam-pahalemana sy ny fiadanana fa tsy hoe hifamotehana anao zay hifampatahorana eto de lasa misy ataontsika hoe équilibre de la terreur mandrahona izy aty Korea avaratra de mandrahona koa ny any États-Unis any Amerika fa tokony zany reo fandrosoana ara-teknôlojika ireo hanompo lay firahalahina sy ny firaisamon'ny olombelona sy misy raorao ary ny fiadanana sy ny fandriam-pahalemana tamin'ny valome taona 520 no voafidy ho papa i Francis Robert Prévost izay naka ny anarana hoe Léon faha-720 de namoaka encyclique izy tamin'ny volana mey teo ty le hoe magnifique humanitas ny hoe ny akanton'ny olombelona zany
de anisan'ny encyclique tena iresahany be deaibe mahakasika ny atao hoe intelligence artificielle ity magnifique humanitas ity. Io lay nilazaiko teo hoe mbola tsy voavaky ohatrany farany izy io fa pahany kely any mba novakina aloha noho ny fotoana sady lava moa le izy fa be anefa nany teo amin'ny fiketrahana masina azy tany Roma zany ny salle de presse du Saint-Siège na ireo ataontsika hoe tranokala maro na diocèse maro samihafa eran'izao tontolo zao samy efa mba nanome ihany présentation na hoe fanolorana amin'ny fomba fohy sy mazava ny votoatiny ankapobeny. De anisan'ny ataoko hoe nanampy zany amin'ny fanomanana amin'ny fandaliana-pinoana ny nahafantarana hoe inona marina ny hevitra ny Papa Léon XIV mahakasika an'ity IA ty. De zavatra vitsivitsy no ifampizarako amin'ny noresahany ao anatin'io encyclique magnifique humanitas io. Ny intelligence artificielle hoy ny Papa Léon XIV dia un outil précieux qui exige vigilance, responsabilité et gouvernance. De ny hevitra zany de hoe ny intelligence artificielle ane de tena ataontsika hoe tena fitaovana sarobidy izy kanefa mitaky fahamailona sy mahatompona andraikitra ary fitantanana izy fa tsy avela fotsiny andeha am'izao fa mila an'izay fahamailona zay mila mahatompona andraikitra ary mila fifehezana sy fitantanana zany satria manko ho an'ny Papa de hoe ny intelligence artificielle zany de tokony izy hijanona mandrakariva hanompo ny ataontsika hoe ny personne humaine ny mahaolona ary ny soa iombonana. Dia misy sarisary anankiroa moa zany nalainy tao amin'ny baiboly ao anatin'ny encyclique magnifique humanitas io de ny voalohany mahakasika ny tilikambon'ny Babela ao amin'ny Genèse 1:1. Tadiditsika angambany fa ao amin'ny Genèse de le hoe ny olombelona zany rehefa nihamaro ny olombelona de nanana fikasana ny tany-piavonavonana hoe andao atsika hanao tilikambo mahatakatra ny lanitra ka defietsika na ifaninanasika Andriamanitra zao fa tsika efa manasaina isika ty olona hoatran'izao ve inona tsy avitantsika an'izany vitatsika aby ny zavatra rehetra raha olombelona fa andao hanangana tilikambo isika ary isandratra ambony de ambony haka ny toeran'Andriamanitra isika. De io zany le avonavon'ny olombelona zany izay te hisolo ny toeran'Andriamanitra. Io lay zava-nisy tao Babela ao amin'ny Genèse 1:2 lay avonavon'ny olombelona te hisongona an'Andriamanitra te haka ny toeran'Andriamanitra zay zany fa tsy avelan'Andriamanitra moa de nataon'Andriamanitra tsy nifankahazo fiteny zareo tamin'izay fotoan'izay nandravanana io avonavona te haka ny toeran'Andriamanitra io. De mbola misy mandraka ankehitriny ozy ny Papa Léon XIV io avonavona ao amin'ny olombelona io. Misy an'io avonavona io amin'ny olombelona. Marina fa isika ataoko hoe valalabe mandry vahoaka madinika mandeha patsorana endrika hafa no isehon'ilay avonavona Babela ao amintsika fa ity hoe ny olombelona tena te hanao zavatra tena tsy hitanohanoa zany fa tena hoe te hamorona tany sy lanitra vaovao, habakabaka vaovao, hamorona olombelona mihitsy aza, de hamorona zavatra vaovao mihitsy de hoe ny olombelona indray zany lasa pahary, créateur vaovao ka afaka miteny ratsy an'Andriamanitra hoe aish ngaiko io toko mbe fa mahavita zao. Zay le fisandrantana tahaka ninoko endren'olona tany Babela. Iny zany ity intelligence artificielle ty zao anisany hoe hampipongeza be ny olombelona io tiany anatanterahana ny nofinofiny ka hoe rehefa mahasolo ny toeran'Andriamanitra izy afaka mamorona vitany aby ny zavatra rehetrarehetrarehetra tsy misy ilana ny fivavahana intsony, tsisy atahorany an'izany afobe zany na fanantenana lanitra zany fa ny eto tany de milamina misy ny IA zany. Ao Baiboly ihany koa resahan'ny Papa mahakasika an'ilay tadiditsika rehefa niverina avy any amin'ny fahaboaboana ny vahoak'Israely dia tamin'ny 730 rehefa namoaka lay didy i Sirosy mpanjaka ny Persa zany hoe afaka miverina sy any Jerosalema nareo mamboatra ny tanàna nareo sy ny sisa de nanarina ny Jerosalema indray ry Zorobabela ry Nehemia sy ry Esdrasa zany de le tantara amin'ny Nehemia 2:5 ilay Jerosalema voarina indray resahan'ny Papa ihany koa atao amin'ity encyclique magnifique humanitas ity. De zao ny resahan'ny Papa raha ohatra izy miresaka zany mahakasika an'le hoe ilay Jerosalema voarina indray
Jérusalem reconstruite, Nehemia toko faharoa ka hatramin'ny toko fahaenina, zany hoe toko faharoa fahatelo faefatra fahadimy fahaenina. De ozy izy hoe niara-niasa be ry zareo vahoaka zodiny verina avy any am-pahababoana zany nanarina ny tanàna indray noho ny faharavana. Ka ozy izy hoe ilay fiara-miasa ampirahalahiana eo mason'Andriamanitra zany io zavatra tena ilaina io satria afaka manarina indray ny fiarahamonina zao tontolo zao isika sahala aminanina rena ny Nehemia, Esdras, Zorobabela any Jerosalema zay rava sy fongana tanteraka de nefa afaka naorina indray io satria nyrahina ary zareo ary niara-niasa tamin'ny fo tamin'ny pirahalahiana tanteraka sy nahay ny fanaitana tamin'ny zavatra tsara. Ka noho izany ny safidin'ny taranak'olombelona zany dia zao anankiroa misafidy hoe ny olombelona ve zany hanoatra ny nataon'ny olona tany Babela fahiny fa Babela teknôlôjika amin'ny alalan'ny intelligence artificielle, ka maka ny toeran'Andriamanitra sy miavonavona ka sy hihaino an'Andriamanitra sony fa niavonavon'ny olombelona haka ny toeran'Andriamanitra ny azaka zany. Zay ve safidy voalohany zay sa hanankana laisontsika hoe civilisation ny fiombonana. Le civilisation ny fiombonana zany de sady misy fitiavanao no mitady ny soa iombonana no sy mifanimba fa tena hoe nihatsara ny zao tontolo zao sy ny fiarahamon'ny olombelona no kendrena. Zay zany ny safidy anankiroa mipetraka eo ambanin'ny safidin'ny olombelona de anjaran'ny olombelona ozy ny papa no hisafidy anatin'izany. Fa mbadika anio fanindrin'ny papa zany de hoe tsy aleo ve le resy manao an'ity civilisation de communion ty na hoe ilay kolotsaina ny fiombonana zany. Anisany zavatra averin'ny encyclique-ny papa ty ny reto zavatra reto hoe misy manko le hoe reto ny rafi-pisainana ilaysika kristianina zany miatrika ny tontolo sy ny fanamby ankehitriny. Lay ataontsika hoe ny soiombonana, ny bien commun. Iny efa nazavaka tariny voalohany hoe ny atao hoe soiombonana de ireo fepetra rehetra manampy ny olona hivelatra manontolo, manampy ny olona manontolo hivelatra sy ny tsirairay sy ny isam-batan'olona. Misy vavaka anankiray zay any amin'le sorona masina amin'ny toe-zavatra isan-karazany, Provaris necessitibus ao amin'ny sorona masinao zany amintsika katolika. Misy hoe vavaka ho an'ny vahoaka sy ny fivoarany, de misy an'izay hoe ka ny soa omenao ny besiny maro any hasoa ny tsirairay. Zay le bien commun. Ary azo avadika ihany koa hoe ka ny soa omenao ny tsirairay any hasoa ihany koa ny besiny maro. Zay zany le ataontsika hoe bien commun anisany averin'ny papa Léon faefatra ambin'ny folo amin'ity encyclique magnifica humanitas ity. Rehefa avy eo resahany ihany koa reto zava-baovao kory fa efa zay principe ny doctrine sociale de l'église foana ty fa anisany averiny lay hoe solidarité. Ny solidarité zany de hoe tsisy olona tokony olonolona irery na firenena na continente. Misy kazin'olona vitsivitsy zany ohatra hoe groupe de mieritreritra ho mahavita tena irery ary sy mitondra ny tsy afaka. Fa principe de solidarité zany amin'ny fampianarana sosialin'ny fiangonana de io zany no hoe mifanampy ny rehetrarehetra ary mifanohana zany ary reo matanjaka de reny no mba andry sikadin'ny madinika zany ary ny madinika ihany koa sy hanao hoe ory hava-manana sy ny sisa fa miompina amin'ny zavatra rehetrarehetra. Azontsika alalinina moa zany amin'ny sehatra hafa ireto ataontsika hoe principe na fotom-pisainana araka ny fampianaran'ny fiangonana mahakasika amin'ny fiarahamoniny reto. Manaraka ny antsoina hoe principe de subsidiarité. Inona mo io subsidiarité io? Misy teny hoe soba ao anatin'izany teny zany. Ny atao hoe soba zany de ambany ny heviny. De subsidiarité zany io principe io araka ny fampianaran'ny fiangonana mahakasika ny fiarahamonina ary mbola averin'ny papa Léon faefatra ambin'ny folo amin'ity magnifique humanitas ty de ny hoe sy tokony hoe hisy fanapahan-kevitra raisina tonga de hoe didijadona avy any ambony na hoe na tikano na sy tikano manao parachute zany milasaka avy any fa hoe eo amin'ilay sehatra misy ny olona sy ny fiarahamonina de le sehatra ambany no manapa-kevitra n'izay zavatra fatany fa ilainy sy mahasoa sy mampivelatra azy eo amin'ny toerana misy azy fa tsy hoe didijadona avy any ambony na teny midina zany fa eo amin'ilay sehatra misy azy izy no manapa-kevitra. De ohatra zao andray ohatra amin'io principe de subsidiarité io sy ny fomba ohatra hoe iainana azy. Ohatra zao ny olona eo an-tanàna no tena mifankalala hoe zao ranona ianona mahay an'izao, ianona mahavita an'izao de ry zareo ihany no manolo-kevitra hoe ny anay kosa ity no tianay hitondra anay, ity no tianay mba
hiandraikitra ny tisitisi fa sy hoe any amin'ny foibea any Antananarivo any na foibe avy amin'ny zareo tsy haiko zay io moa sy maintsy misy olona ao ambadika zany manapa-kevitra amin'ny zava-mitranga ara-politika ran'izao toizao ireny no efa mijery ny mombamombanao amin'ny intelligence artificielle de hoe ianona no ao na olona fantatra ny olona aza fa olona mangidy hoditra sy ohatran'ny kary izy eo amin'ilay tanàna misy azy de voatery mipetraka eo izy satria sy ny hoajaina ilay azotsika hoe principe de subsidiarité. Anisan'ny fampianarana angeza be amin'ny fampianarana sosialin'ny fiangonana Papa François koa anisan'ny namerimberina an'io eny e ny Papa Benoît fahenina amby folo moa zany ao amin'ny caritas sy ny veritate hoe tiava marina tokoa iny zany nsiklikana voakany zay tiava marina tokoa anisan'ny mampianatra io ataontsika hoe rary ny ara-piarahamonina io na hoe justice sociale de ny Papa rehetra nandimby azy de nanamafy an'izany ny Papa François ary mbola mamerina an'izany ihany koa ny Papa Léon fefatra ambin'ny folo io rary ny ara-piarahamonina io inona moa ny atao hoe rary ny ara-piarahamonina ny rary ny ara-piarahamonina de voalohany aloha hoe reo olona reo amin'ny maha-olona azy de manana zo izy hisitraka ny soa rehetra eo amin'ny toerana izay misy azy ary sy tokony hisy tombo siala na hisy fanavakavahana fa ny olona anankiray de tokony hoajaina amin'ny maha-olona azy sy amin'ny andraikitra sy amin'ny maha izy azy eo amin'ny toerana misy azy ary mendrika azo rémunération na tambikarama amin'ny asa sara ny sinsisa manana zo izy velona soma sara eo amin'ny taniny izay n'olo vainy tamin'ny razana sy no ametisan'ny molaly sinsisa sy zany ny anisan'le hoe rary ny ara-piarahamonina tsy misy olona tokony voaheloka amin'ny zavatra zay tsy nataony na sy mahatompony andraikitra azy zany hoe izy zany lasa tokony sy hotratrany hoe imputé izy amina zavatra zay tsy hatosony fa andraikitr'olo-kafa zany rary ny ara-piarahamonina aby hoalalintsika tony amina sehatra hafa amin'ny fotoana manaraka itsony ataontsika hoe principe mahakasika ny fomba fijerin'ny fiangonana mahakasika ny tokony ho toetra mapomba ara-moraly amin'ny fiainana ao anaty fiarahamonina zay tiako aza dino mbola verina ny Papa ty Papa Léon fefatra ambin'ny folo le hoe mba harovo reny majinika la protection des plus faibles fiarovana ny tena faran'izay madinika misy fomba fiteniny jasy milaza ny olona reo zany hoe les plus pauvres misy ny tenenina eto nalaza manko le hoe option préférentielle pour les pauvres zany hoe tsy maintsy misafidy mandrakariva hiandany amin'ny madinika sy ny mahantra isika fanlazaina fotsiny hoe mahantra fa ny Papa zany tena miteny hoe la protection des plus faibles ireo tena osa indrindra le osa indrindra tsy amin'ny ara-toekarena ihany ny osa indrindra zany osa ara-pahasalamana osa ara-pivelomana osa ara-pahalalana osa ara-pahaisana osa ambany be na ara-kolotsaina mbola mba somary mirefarefa le olona mbola ambany de adiditsika zany miaro an'ireny olona ataontsika hoe tena osa sy bado sy ambany reny miala siny amin'ny fomba fiteny fa zay no mampazava azy la protection des plus faibles zany anisany netanan'ny Papa ao anatin'ity encyclique magnifique humanitas ty ny antony manko rehefa misy ty intelligence artificielle sy akingatsaina voatra ny olombelo ty de mety tsy ho voajery tsony zany fa ny fiarahamonina ankehitriny zany de tsy mandray afa-tsy ny hoe ny tsara ny meilleur ny olona performant ny olona mahavita zavatra ny olona mahomby zay ny kolotsaina am'izao izay mahomby fa heverina ho namany biby na ambin'olona na amby-javatra na fakofakon-javatra na sy tena olona fa ataontsika hoe sanatriva biby olona sanatria amin'ny vava ny olona anankiray rehefa sy matanjaka sy manana fahasalamana ampy manomboka reraka manomboka sy productif atsony indraindray raha moa zany tena ilazana azy de hoe fa invalide zany hoe inona koa ny vitany eo efa tsisy ilana azy tsony fa tony tokony alevimbelona de izay zany ny kolotsaina am'izao intelligence artificielle zao satria manana le toe-tsaina ny fahombiazana ihany ny olona fa sy voajery le hasina maha olona principe voalohany tary kosa Papa hoe sy maintsy mijery an'ireo tena farany osa sika tsy maintsy mampandray andraikitra ny olo sika na de faible azy izy eny fa na de amin'ny fahotana sy ny toetra aza reo olo reo imparfait izy ara-moral sy ianina de tsy maintsy jerevana ihany sy misy toerana tandrifandreo satria natao ho an'izay mihitsy ny fiangonana hijery an'ireo osa sy ireo sy maharaka namany les plus faible nisan'ny teboka lehibe ambaran'ny Papa zany io ary averiny rehefa aveo amin'ny farany ho ilazany azy le hoe la primauté de la personne humaine ambony foana ny olombelona foana no ivony zavatra rehetra ny olombelona no atao faratapony na amin'ny fanapaha-kevitra na amin'ny zavatra atao fa sy zavatra hafa na ny intelligence artificielle faraparanasika ty fantaranty ry mpiaino an-tsaina
ahoana ary ny oentsika kristianina zany a tia ndray avy amiko ahoana ary oentsika kristianina zany a mandanjalanja manoloana ny intelligence artificielle ty zany ahoana ny ahafahana mandanjalanja ny fampiasantsika teknôlôjia indrindra ho an'ny ankizy sy ny tanora alohan'ny ampiasana ny teknôlôjia ry mpiaino ajaina ry kristianina havana zany de apetraho reto fanontaniana anankidimy reto a fa manampy atsika zany zay amin'ny fandiniantsika araka n'ireo fampianaran'ny papareo a de hoe manaza ny asina mahaolona ve ty teknôlôjia ty manampy amin'ny fampivoarana ny soa iombonana ve hoe ny soa omena ny be sy ny maro asoan'ny tsirairay ary ny soa omena ny tsirairay oentina manasoa ny be sy ny maro manampy an'izay ve ity teknôlôjia ty ary fahatelo miaro an'ireo farany zay ambany ve sa vo maika manampy-mbava ny ambany sarosaromatsika agny ny ambany de misy milaza fa tsy misy kere zany agnatsimo fa sarosaromatsika amin'ny sary amboarina amin'ny ohatra de takona any le plus faible de zay le izy hoe noho ny intelligence artificielle ve de te halazo ianao de takona ny marina de zita ka hoe miaro ny faran'izay reraka ve le izy ary faefatra moa ve manamafy ny fahamarinana manamafy ny zavatra marina ve ity teknôlôjia ampiasaiko ity ary ny farany fahadimy de hoe manampy ahy anatona an'Andriamanitra ve sa mampanalavitra ahy amin'Andriamanitra de tadio le ohatrohatra ny papa mahakasika ny babela teo hoe sody mitondra ahy hanalavitra an'Andriamanitra sy hivavaka tsony na ho maty eritreritra ny fampiasako ny teknôlôjia fa efa mieritreritra hoe mahavita ny fiainako ty ka sy mila an'Andriamanitra sony a raha satanana dimy a no ampiasaitsika hoentina manao an'izay ataontsika hoe critère chrétien de discernement zay hoe ahoana ary le izy averiko manomboka amin'ny aktily a manaza ny asina mahaolona ve manampy amin'ny firoboroboan'ny soa iombonana ve miaro an'ireo faran'izay osa ve ary manamafy ny fahamarinana ve ary fahadimy mampanakaiky an'Andriamanitra ve sa vo maika mampanalavitra an'Andriamanitra ny fampiasako an'itya teknôlôjia ty tenin'Andriamanitra nanomboasika azy teo a de tenin'Andriamanitra ihany koa no amaraparanantsika azy averinako zany ao amin'ny Tesalonisianina voalohany toko 5:1 teo le miteny hoe zaho toetra ny zavatra rehetra de tazony zay tsara ny eglizy katolika de tsy hoe akory mandrara na hoe sy mandray sy manilika ny teknôlôjia tsy zay fa manasa atsika izy hanao fandanjalanjana satria io fandanjalanjana io a no zava-dehibe zaho toetra ny zavatra rehetra de tazony zay tsara ny tenin'Andriamanitra anisan'ny andiny teny faharoa ray isika de ao amin'ny Tesalonisianina faharoa ndray toko faharoa andiny 5:10 dia izao zany no lazaiko hoe tazony mafy ireo fampianarana izay efa niraisinareo ka be dehibe zany ny ataontsika hoe fampianaran'ny fiangonana zay efa niraisitsika de tazomy tsara zay fa aza ialany zany fa na dehibe aza ny zava-baovao vitan'ny olombelona de isika de miorina amin'ny evanjely ihany isika kristianina maranako azy tanteraka ary ry mpiaino ajaina de zao no azoko lazana azy hoe ny intelligence artificielle zany de ataontsika hoe zava-baovao zany am'izao vanim-potoana iainantsika zao be dehibe reo zava-baovao mety hoe zavatra tsy neritreretina teo aloha hoe mba hanamora ny fiainan'ny olombelona amin'ny fivoaram-piainan'ny olombelona kanefa vitany zany na de eo aza ny zavatra tsara mampitolagaka tahaka zany ary saorana an'ireo namorina azy de misy zava-doza mila tandremana ao ambadika an'izany ka ny fiangonana katolika zany dia le fanontaniana fototra ny itsika de sy hoe inona reny mety ho vitan'ny masininy fa izao fanontaniana zao hoe hanakory re ny olombelona tratra n'ity teknôlôjia ty hanakory re ny olona vokatry ty teknôlôjia ty ka zay veriko farany le hoe tsy mahasolo velively ny feno fetretana mahaolona sy ny fahafahana sy ny fitiavana sy ny finoana sy ny fifandraisana an'Andriamanitra ny teknôlôjia fa ny evanjely de miteny amintsika hoe inona moa ny soa azon'ny olona raha mahazo an'izao tontolo zao izy nefa very ny fanahy ny marika toko 9:5 na de mahomby azy ianao am'izao tontolo zao nefa ny fanahinao very de tsisy tombony zany marika toko 9:5 ka engany no zao fandalinam-pinoana ny rahantsika namakafaka atao zao de mba hanampy atsika zany amin'ny fomba fisainana sy fentina mandanjalanja mitondra ny zavatra zany ka ny fanahy masina ny hanome antsika ny fahendrena mba hoentsika mampiasa mpahamendrehana ny intelligence artificielle ty zany hoe ampiasaitsika toy ny fitaovana rehetrarehetra ihany io ohatra ny forsety afaka hitombohana hena io de mampakatra zany ambava de anao botrabotra aveo fa tsy hoe ny forsety iny koa anromanao ny kibon'ny peratsika izay ngeza tsy ohatr'izay zany le izy fa de ampiasaitsika toy ny fitaovana izy fa hanompo ny fahamarinana hanompo ny rariny hanompo ny firahalahiana ary afatsika mitoriny evanjely makasitraka tompolay makatelona toko vavy ny avanareo mopera tsika Marcel.
Alaliniko ny finoako. Alaliniko ny finoako mba ho kristianina matotra aho. Fandaharana enoinao eto amin'ny Radio Maria Madagasikara.